Anao fanambarana miompana betsaka amin'ny firarentsono ny atongavan'ny taona vaovao ny filoham-pirenena amperinasa ankehitriny andriamatoa Erajaonary Mampianina ho amin'ny rampitso alahady 28 ny volana desambra 2024 amin'ny fitora ariva no anarana izany ao amin'ny aina manjery panjakana ny RNM Santé VM eto ny tinambara. Isan'ny anarana izany ihany koa ireo aina manjery tsy miankana andefa io fanambarana io izany ny aina manjery ny akabeazan'ny aina manjery eto amin'ny tanitsy ny firenena izay ny mahakasika an'iny fa mahakasika ny fampianarana indray kosa na mpiato ny fihetsiketsehana ny tanterahany ireo tanora mivondrona ao anatin'ny comité des jeunes université de madagascar taorina ny fihaonan'izy ireo tamin'ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa nanome fepotoana hatramin'ny fahafolo ny volana janoary amin'ny taona ho avy amin'ny ampiarana izany fanomezatoky izany ireto mpianatra ireto raha toka tsy tanteraka izany dia hiamafy ny fihetsiketsehana araka izao fanazavana izao. Tamin'ny alarobia moa zany a nisy ny fananay tamin'ny andriamatoa premier ministre tany Mahazo Arivo mahakasika an'le revendication zany a ataon'ny comité des jeunes universitaires de Madagascar momba ny resaka de le stage de momba ny resaka vatsim-pianarana ho amin'ny mpianatra sy ny sosialy mpianatra de momba ny resaka fampanentanana ataon'ny président hery a taorinany fahalaniny a nazahoan'ny toerana ka ny fampiresahana tao zany de hoe andriamatoa premier ministre zany nanambara taminay fa efa misy milina anankiray a ho avy eto Antananarivo de nametraka izy hoe tokony tsy ho izy tsony a ny delestage satria misy milina anankiray eto Antananarivo a de misy milina anankiray a any Antamatavy de izy io a de tao anatin'ny fotoana fohy araka ny fampiresahana tao. De fa roa manaraka an'izay a mahakasika ny vatsim-pianaran'ny mpianatra. Ny vatsim-pianaran'ny mpianatra dia ny teny andriamatoa premier ministre fa hoe nahatsapy izy fa hoe eo amin'ny valerana ho ero ny borsa mpianatra isam-bolana ka ambany dia ambany araka ny teneny andriamatoa premier ministre ka ny teny izy hoe manomboka amin'iny janvier iny a dia hijery manokana mahakasika ny fampiakarana ny vatsim-pianarana andriamatoa premier ministre de eo ihany koa ny fampanentantana nataon'ny andriamatoa filoha Erajaonary Mampianina izay tsy tanteraka taminay mpianatra nanoana anazy de ny teny andriamatoa premier ministre manomboka janvier depuis janvier de hoe iezaka izy hamaha any olana izay a ny fanarana tamin'ny andriamatoa filoha de ninona moa ny amadiana ny kizenay ho bureau de titre izay jerena ny olana sosialy ny mpianatra sy ny olontsotra nanoana azy.